Raisina fifaliana indray ny miarabantsika rehetra amin'ity androany ity ary fifaliana ny amangina antsika amin'ny alalan'izao fitaovana izao. Amin'ity androany ity dia mbola ao anatin'ilay lohahevitra isika ny amin'ny hoe ahoana ny fomba hiatrehantsika izao taona 2024 izao. Ny lesona ianarantsika amin'ity androany ity dia ny hoe afantohy eo amin'ny Kristy ny masonao fa ho ambinina ianao. Tantarana lehilahy anankiray ao amin'ny testamenta taloha dia Josefa no iarahantsika mianatra amin'ity androany ity. Tantara itsika ny tantaran'i Josefa ao amin'ny Genesis 7:30 ka hatramin'ny Genesis 2:20 ny tantaran'i Josefa. Zanaka lahin'i Jakoba Josefa ary zanaky ny fanterany. Zaza nokenakenaina manokana, zaza niangarana, zaza nomena fitafiana manokana mba hiavaka ka lasa halany rahalahiny izany Josefa izany. Fa ao anatin'ny tantaran'i Josefa ihany koa no ahitantsika fa nalatsaka tao anaty lavaka intelo Josefa. Kanefa izany rehetrarehetra izany dia nampianatra azy, namolavola azy mba hiaraka amin'Andriamanitra. Ny lavaka voalohany nandatsahana an'i Josefa dia lavaka tao Datana. Ao amin'ny Genesis 7:30 dia nobataina ozy izy, nobetaina ozy izy ka natsipy tao an-davaka. Ary maina ny lavaka tamin'izany fa tsy misy rano. Vao miala avy any Josefa hitondra sakafo ho an'ny rahalahiny. Dia nivody fo ny rahalahiny hoe ty le miavaka, ity le kenakenaina manokana, ty le angarana. Ary dia saika hovonoa ny rahalahiny Josefa. Robena miaro an'i Josefa tamin'izay fotoana izay. Hoe aza vonoana izy fa andao alatsaka ato anatin'ny lavaka ato satria ato maina tsisy rano. Dia andao atao an'izao, atao an'izao. Dia nalatsaka tao anaty lavaka tao Datana i Josefa. Ny lavaka faharoa izay nandatsahana ny Josefa dia lavaka nakany Egypta. Niala teo Datana dia namidy tamin'ny Ismaelita mpivarotra mandeha ary nentina nidina nakany Egypta. Zao ny fanambarana amin'ny Genesis 7:30 voalohany. Ary Josefa na ozy izy nentina nidina ho an'ny Egypta. Raha jerenareo ny toerana misy an'i Datana sy Egypta, Egypta dia tena hoe nidina ambany. Ary ambaran'ny Baiboly zany, ary na ara-jeografika dia midina ny tanànan'i Egypta. Lavaka voalohany zany nampidirina tao anaty lavaka tao Datana. Lavaka faharoa dia nampidirina nakany Egypta. Dia raha toizantsika ihany ny tantaran'i Josefa dia nampidirina tany amponja indray. Zay ny lavaka fahatelo. Genesis 7:30 dia voalaza fa nampidirina tany an-tranomaizina Josefa rehefa niala tao amin'ny tranon'ny Potifara tamin'izany fotoana izany. Ny fonja na tranomaizina ny Egyptiana dia any ambanin'ny tany. Izany hoe mbola nampidinina indray mandeha, nampidinina tao Datana lavaka anankiray zay, nampidinina nakany Egypta lavaka faharoa zay, nampidinina tany anatin'ny fonja lalina lavaka fahatelo zay. Kanefa ry hava-malala, ny Baiboly dia milaza ao amin'ny Genesis 7:30 faharoa ary Jehova ozy izy nomba ny Josefa. Lehilahy nambinina izy. Voalazan'ny Baiboly fa nateo ary zany rehetrarehetra izay nolalovan'i Josefa izany dia lehilahy nambinina ary nomban'Andriamanitra i Josefa. Ahoana ny mahatonga ny olona anankiray na dia alatsaky ny havany sy ny fianakaviany ny rahalahiny any anaty lavaka azy, mbola afaka ho ambinina amin'ny zavatra rehetrarehetra. Nisy mpanoratra anankiray izay nilaza an'izao teny izao. Vakiko ilay izy tamin'ny folo izy rehetra izay voahetsika lalina no nandraisany fanapahan-kevitra entitra dia nitondra tena toy ny vahoaka ny mpanjaka tamin'ny fotoana rehetra. Voalazan'io mpanoratra io fa rehefa nalatsaka tao anaty lavaka tao Datana Josefa dia nandray fanapahan-kevitra lalina izy, entitra izy. Ka nanova ny fiainany izany fanapahan-kevitra izany. Dia ny anompo an'ilay mpanjakan'ny mpanjaka, anompo an'ilay tompon'ny tompo. Lay lehilahy izay nikenakenaina, lay lehilahy izay notompohina manokana,
le lehilahy zay nengarana dia niova ny fomba fijeriny, niova ny fiainany ray manontolo ary dia nanapa-kevitra ny hanompo an'Andriamanitra i Josefa. Zay no mahatonga an'ilay lesitsika manao hoe afantoy eo amin'ny Kristy ny masonao fa ho ambinina ianao. Manapa-hevitra handray an'i Kristy, hiankina amin'ny Kristy fa ambinina ianao amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ny fanambinana an Josefa dia vokatry ny fiarahany tamin'Andriamanitra. Koa amin'ity androany ity raha hiatrika an'izao taona izao isika dia aoka afantoka eo amin'ny Kristy mandrakariva ny maso. Aza afantoka any amin'ny olona izay mety manenjika anao fa afantoy eo amin'ny Kristy ny masonao dia manompo an'Andriamanitra mba ho ambinina ianao amin'ny zavatra rehetra. Jehovah ray anay an-danitro, misaotra noho ny lesona sarobidy izay nomenao anay tamin'ity androany ity. Nianatra ny tantaran'i Josefa izahay. Ilay nalatsaka tao anaty lavaka, nalatsaky ny rahalahy tao anaty lavaka, kanefa nibanjina anao, kanefa nanapa-kevitra ny hanompo anao ilay Andriamanitra, tompony Andriamanitra rehetra, ilay Andriamanitra marina, ka nahatonga azy ho ambinina amin'ny zavatra rehetra. Raha makivaky an'ity taona ity izahay, dia aoka handray lesona avy amin'izany tantara izany, ka hibanjina anao amin'ny fotoana rehetra, ahatonga anay hiara-dia aminao, ka ahatonga anay ho ambinina. Hitayanay ianao no Tompo, aromba anay amin'ny zavatra rehetra. Fa tonononay angatanay noho ny amin'ny anaran'i Kristy izany vavaka rehetra izany. Amen.